Mitondra fanampiny ho an'ireo mponina eny anivon'ny fokontany hanosa ato antsinanana kosa ny fikambanana tanora miantsehatra na ny tamiahy io maraina io. Araka izany ary dia ireo kojakoja ilaina amin'ny andavanandrom-piainan'ny olona no hoentin'ity fikambanana ity tamin'ity andro androany ity, nahazo ny anjarany teto na ny ankizy na ny fahazoky olona. Tonga nanao fitsidihana teny amin'ny fokontany hanosa ato antsinanana ny fikambanana tanora miantsehatra na tamiahy io maraina io. Ny vimbina antsirambin'ny tanany ity fikambanana ity izay tarihan'Andriamatoa Benjamina Randriamahefa. Nahitana vary ho an'ny be antitra, savony hentina nasana lamba ary baolina ho an'ny ankizy mpanao fanatanjahantena, izany fanomezana izany. Laharam-pamiana napetraka ity fikambanana ity tokoa ny fitsinjovana ny sosialim-bahoaka amin'ny alalan'ny fandraisana andraikitra sy ny ady amin'ny fitiavantena. Ny anay moa izany ny tombana dia efa maro ny fatra izay nilalovan'ny tamiahy, ka ny tsy maintsy apetraka ary tsy maintsy tafapetraka eto ny ady amin'ny fitiavantena izay sakana ho an'ny fampandrosoana, ka aseho anay amin'ny alalan'ny asa fa ninoninona zavatra lalovan'ny firenena dia misy malagasy ary ny sotoavina dia tsy very ny hoe trano tsy misy avaratra izay tsy maleky alofana, ka aseho anay mandrakariva amin'ny alalan'ny asa dia ny fiatraika ny vantana any amin'ny vahoaka, fa izay tsy ho lany fotoana amin'ny fitanisana olana fa ny famahana ny olana dia tokony ho laharam-pahamehana amin'ity taona 3:30 ity ny hoe tsaboi ny sosialim-bahoaka. Efa ampy izay ny fialam-boly lavareny izay nanaovan'ny sasany dany kibony amin'ity fiainam-bahoaka itya. Manodidina ny 200 teo eo ny isan'ireo olona nozarainy tamiahy izao fanomezana izao. Mbola eto Antananarivo kosa noho isantarana ny asa sosialy izany. Efa mahatratra roa hetsy kosa ny isan'ireo mpikambana ao anivon'ny tamiahy manerana nosy. Mifarandreto ny fampalalamba vaontsika tompoko lasy tompoko vafitiana amintsika fo kosa fa nanao tombana amin'ny taona 3:30 ity sy ny vina amin'ity taona vaovao ity ihany koa ny teo anivon'ny ministeran'ny fifandraisana amin'ny androm-panjakanana ny MRI izany fotoana izay nitondrany ihany koa ny fomba fijery nitondrany ministra tompony andraikitra ny fijeriny makasika ny fanatanterahana ny fifidianana akoatra izay dia maro ireo mpanao politika vondro politika tondrany fomba fijeriny makasika izay fanatanterahana ny fifidianana izay. Ho amin'rahampitso indray ny fotoanantsika manaraka dia isaorana feno ianao naharitra anjery ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Ho amin'rahampitso izany ny fotoanantsika velomatoboka.